Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alahady fahasivin'ny volana febroary 2025 amin'ny ora maraina hatramin'ny alatsinainy fahafolon'ny volana febroary 2025 amin'ny ora maraina. Tsy misy filazana manokana mahakasika ny alon-drano. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angosy, Isorana, Tandrifin-drahona. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho sivy ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, ny haavon'ny onja hanodidina ny 1,5 metatra. Tanjona Angotsy hatrany any Mahanoro. Anora tandrifin-drahona ny andro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, ny haavon'ny onja hanodidina ny 1,5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Anorana tandrifin-drahona hatrany ny andro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 ka hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrano tsitokotoko ny andro. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe na herin-dranomasina, haavon'ny onja 1,5 ka hatramin'ny 2,5 metatra. Morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Akaboa. Andrahona vitsy ny andro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora hahatratra 37 kilometatra isan'ora any atsimon'ny Ampanihy. An'Ojabe ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 1,5 ka hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Anorana tandrifin-drahona ny andro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho sivy ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina avon'ny onja hanodidina ny iray metatra. Tanjona vilan'andro hatrany Analalava. Andorana tandrifin-drahona indrindra fa ny maraina. Ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho sivy ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho tonina adin'ny-mpanonja ny ranomasina avon'ny onja hanodidina ny aotra faingo dimy metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hisy orana tandrifin-drahona. Ho avy andrefana na atsimo andrefana ny fitsokan'ny rivotra ka ho sivy ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho tony na adim-panonja ny ranomasina avon'ny onja hanodidina ny aotra faingo dimy metatra.